5G Batelma, des actualités uniques, dynamiques et renversantes dans le JT. Longez dans le luxe avec nos canapés de modèle 3-2-1 de matière en cuir et en tissu d'ameublement. Commandez dès maintenant et transformez votre salon en un espace de confort absolu. Zinda, un rêve qui se réalise. Eh, tu n'as pas besoin de faire tes épaules, hein? Je t'en vais à la pièce à mon balcon, mon tonga, wow. Tu as une rideau métallique sur mesure. Ari, à quoi n'a été nommé groupe électrogène, mana tanza katsara, 650 watts, kachani 10, quoi, mana samoise, itikami, point de vente, ami, ma tes épaules. Potata, Dila. Fer, 5. Calcium. Lavage qui gym à nul chawano ni le JT. Et donc là, c'est donc vache. Il y a un peu de temps à ton atini fampalambo ni le JT. Amnizo, à l'arbif, avant de vous la mettre, on a eu votre propos si je vous arrive, vous avez manassano, on parle d'un an coup. En a reconnu fampalambo, à chamni, à faire un étier pendouane, des tsaran, m'en pas fanta chanom yalou, à faya, à canouni mazacha, ni à fampalambo, ni tianjouani, tisachi, anjai, et jo, à candidat, viamni, à collectif animalagas, ici, kaoji, ni à fampalambo, ils ont acheté, à l'éwa, roussano, à viachani, et avavao ni sungadana tamin'ity androany ity idirantsika amin'ny atipiriny avy hatrany nanomboka androany fampielezan-kevitra amin'ny fifidianana solombavam-bahoaka samy efa nanao hetsika mifanaraka amin'izany avokoa ny kandida rehetra manana anjara andraikitra goavana amin'ity fifidianana solombavam-bahoaka ity ny olom-pirenena mpaka mivantana ny amin'ny fiainany isan-tokantrano rahateo izany ra ny fanehoan-kevitra araka izao fanadihadiana tatety je n'ai pas ni souci ou tine un petit cadeau. Mipaka ny amin'ny adivolan'ny olom-pirenena ny fahaizana manao politika raha ny nambarany tsirairam-pianakaviana ity. Mahakasika kokoa ny sarababem-bahoaka ihany koa ny fifidianana solombavam-bahoaka tahaka izao raha hoarina amin'ny fifidianana hafa. Zava-dehibe araka izany ny fandraisana anjara amin'ny fifidianana fa indrindra ny fahaizana mifidy amin'ny latsabato. Fampiakina ny adivolany sy ny raharaha politika. Rehefa tsy mahay ny mpanao politika dia tsy mandeha amin'izay lohany hatrany amin'ny ady vilany satria ifampiakinana io. Ity izao a fifidianana ifotony no ilazany ny mpanao politika azy dia mahakasika kokoa ny sarababem-bahoaka zany ity fifidianana ity dia midika amiko izay zany fa tena zava-dehibe ny anatanterahana an'izao fifidianana izao ary anentanako ny olona rehetra mihitsy a mba handray anjara sy havitrika mba hahafahana maneo eo masony izao tontolo izao sy mba ho marika ho an'ny tantaran'ny firenena fa miroso makany amin'ny fanavaozana ny tontolo politika tsika fa tsy milona ao anatin'ny politika izay tsy misy fiovahana mihitsy fa betsaka no disafidy tamin'ny fifidianana teo aloha fotoana ny fanarenana izao hiatrehan'ny olom-pirenena saika efa mahalala ny kandida hovidiny sy hotohanany avokoa ny olom-pirenena amin'izao iray volana tsy hatongavan'ny fandatsahambato izao tsy tokony hisy anankina ny safidiny amin'ny kisendrasendra na ny fanarahandiny hafa raha ny fanehon-kevitra hatrany za aloha mampatatra ny hovidiako e ka zay mahakivy an'ny malagasy le vonona foana ividiny efa tsy mitondra ninininna fa ny eo ihanyny eo za mino fa tokony ho takatry ny vahoaka manombokety hoe atray zany abehan'ny fanaovana politika manombokety satria tarika ho amin'ny fiovana tonga hatrany amin'ny ady vilano a iverenako ihany izay efa fantatro ny olona hovidiako efa fantatro ny kandida hotohanako izany antony iray mampahantra ny firenena sy ny vahoaka ho aminy ny tsy farisiana anao politika raha ny fanehon-kevitra mety hananjara toerana goavana amin'ny fanaraha-maso ny fizotry ny fifidianana sy ny valim-pifidianana ny olom-pirenena mananjo hividy tsy misy tokony ho voavidy volany rehetra indrindra amin'izao fotoana akatoky ny fampielezan-kevitra izao ny sokatra androany moa ny fampielezan-kevitra ho an'ny fifidianana solombavam-bahoaka raha amin'ny 5/20 ny volana mey ho avy izao kosa ny andro ny fandatsahambato.
Mandina izay fanomanana ny fifidianana sombam-bahoaka izay hatrany dia niraisina androany Ivato ireo bileta tokana namboarina tao Afrika Atsimo niaraka tamin'ireo taratasy fifidianana maro ilaina amin'ny fanatanterahana ny latsabato misa 70 tapitrisany bileta tokana izay raha ny fanazavan'ny CENI dia mifanaraka amin'ny isan'ny mpividy mandritra ny fifidianana sombam-bahoaka ny vetrinatry ny atsipisiny izay. Tonga androany teny amin'ny seranam-piaramanidina Ivato ireo taratasy mpandatsam-bato saripady hiatrehana ny fifidianana amin'ny 25 Mei ho avy izao. Nahitana bileta tokana, fitanana an-tsoratra amin'ny zotry ny latsabato sy ny fanisam-bato. Eo ihany koa ireo valopy tsy azon-tsokafana. Mahatratra 70 tapitrisa ireo bileta tokana natonta. Isy izay raha ny fanazavana dia mifanaraka amin'ny sampifidy amin'ity latsabato ho an'ny depute ity. Milamina ka, milamina ny fiarovana an'io a, tsisy mampiahy ahitsika ny tompona andraikitra eo anivon'ny fiarovana, eo anivon'ny CENI, eo anivon'ny tompona andraikitra isan-tsokajiny a, dia efa mandray ny andraikitra ny mahakasika an'izay zavatra izay ka tsy tokony isy a ampiahy ahy. Na izany sy izany dia manao ansoavy ihany ny tenanay amin'izay mety hoapefy ka hanao asa fanakorotanana amin'ny mety hoe animba na anao izay zavatra ataontsika hoe sabotage moa izany. Ny fanotsy tamin'ny andro voalohany fisokafan'ny fampilaizan-kevitra moa ny fahatongavan'ireto taratasy saripady aparitaka manerana ny distrika 20 ireto manomboka amin'ny 10 Mei izao. Ny vondra eoropeana noho ny andraikitra ny fanontana izany mandidina ny $500 ny vola lany tao anatin'io ary misy vola hafa nentiny ny fanjakana malagasy amin'ny fitaterana azy araka ny fanampanazavana. Agence technique d'appui et le gestionnaire d'un projet d'appui à assistance électorale, ce qui a permis de mobiliser les financements, ce fois-ci auprès de l'Union européenne, mais aussi de la part du gouvernement, pour faire l'achat des imprimés sensibles et deux, les encheminer avec l'appui financier de la CENI et le gouvernement de Madagascar. Tsy ahivina fa mahatratra hatrany amin'ny 70 sy 700 sy 900 sy 700 sy 800 sy 150 tapitrisany isan'ireo mpifidy voasoratra anarana tao anatin'ny famaranana vonjimaika nilisitry ny mpifidy 320 sy 200 720 sy 200 lasa teo. Fa tsy tokony asiana resabe ny fandraisam-pitenenana nataon'ny Jean-Louis Andriamifidy tany Ambatofinandrahana mahakasika ny fitarihana ny vovonana Irmara sy ny fiantsonany rehetra hifantohana ao anatin'izany araka ny fanehoan-kevitry ny filohan'ny CENI efa nametra-pialana tsy ho talen'ny kabinetra ny tena ny alohan'ny fifidianana tany Ambatofinandrahana iny arahantsika ary ny mahakasika izay. Tsy taleny kabinetra eo nivon'ny CENI intsony Jean-Louis Andriamifidy tamin'ny fotoana nidinany tany Ambatofinandrahana raha inoana ny fanazavana nentin'ny filohan'ny CENI mahakasika ny fiparitahan'ny fandraisam-pitenenana nataon'io tompona andraikitra io tany an-toerana. Safidy manokana hitondrany ny anjara biriky ho an'ny tanàna ny aviny nataon'ny Italia Jeneralin'i Bianco taloha ka tsy tokony atao resabe ho hiatrany Idama Arsène Andrianarisedo. Eto any no itenenako amintsika fa efa nametra-pialana ny dirikabo ny CENI mialohany nandraisa ny anjara tamin'ny fanoanana kandida anankiray ka dia tsy tokony isy ampiroroisaina antsika fa ny CENI dia manaza tanteraka ny sotoavina mifehy azy ary eto a dia mbola manizinizina amintsika ary sarotiny amin'izany ny tenako a ary ny dirikabo koa dia fantatra sika fa olona ny lalàna ka dia tsy tokony isy tonga resa be ny makasika an'iny satria tsy azo atao tokoa no sady hoe anao directeura de cabinet anao no anao ny asa fampandrosoana any amin'ny faritra fa indrindra anao fanehoan-kevitra ara-politika. Iray andro mialohan'ny anomboan'ny fampielezan-kevitra moa raha tsy ahivina noho ny paritaka tao amin'ny tambazotra sosialy ny sary sy feo misy izay fandraisam-pitenenana nataony taleny kabinetra ny CENI tany Ambatofinandrahana izay. Nanaitra ireo mpandranjara mivantana amin'ny fifidianana solombam-bahoaka izany satria naharenesana azy nanao fanentanana amin'ny fanohanana ny vovonana misy ny volomboasary sy fanomanana ny fandraisana ny filohana ny toerana ao anatin'ny fampielezan-kevitra. Teboka iray izay nanozongozona indray ny marafitra mahaleo tena ny CENI amin'ny fikarakarana ny fifidianana eto amin'ny firenena.
fazava-dehibe ho any antoko anjombara sy rivobavao ny nandrotsahana kandida hiatrika ny fifidianana solombavam-bahoaka amin'ny anarany kolektif any malagasy androany fanokafana ny andro ny fampiherezan-kevitra dia nitsodrano sy nankahery ireo kandida ny kolektif any malagasy mitondra ny faneva fiavanana ho an'ny fanovana ny filohan'ny ARB Raobelina Andry ny antso ny vahoaka mangetaheta fiovana iaraetana sy anoana ary indrindra ifidy ireo kandida ny kolektif any malagasy ireo ny filohan'ny anjomara sy rivobavao aty amintsika vahoaka ny fanalahidy ny fandresena aty amintsika vahoaka ny fanovana araka ny fanekevitra natao tao amin'ny pejiny dia izay indrindra moa no ampidirantsika ao anatin'ny andro voalohany atrehan'ireo kandida ny kolektif any malagasy ny andro voalohany tamin'ny fisokafany fampielezan-kevitra androany arantsika avy hatrany ary izay mpanolotsain'ny tanàna eo anivon'ny fanoerana no nahafantarany maro ny toavina lalambo mahay kandida solombavam-bahoaka natolotry ny kolektif any malagasy eo amin'ny boriboritany voalohany izy ankehitriny anohy ny tola sy ny ady efa nataony teo anivon'ny tanàna Antananarivo izay efa natomboka ny tenany. Ao anatin'izay ny fanokafana ny feo fahatelo ka teto amin'ity tanàna Antananarivo ity tao amin'ny lapan-tanàna io a no nanaovantsika ny kombà voalohany taotsika no nanao ny atao hoe troisième voie zany hoe mpanohitra troisième voie ary tsy namelana Antananarivo hompitehana antoko anankiroa hotoizantsika zany any amin'ny raisa sehatra nationaly na ao amin'ny assemblée nationale amina député raha ohatra ka sitrakareo vahoaka Antananarivo atao amin'ny boriboritany voalohany. Mafy de mafy ny kombà satria misy mizara koveta misy mizara so fa le izy tompoko ho an'izay rehetrarehetra mahatsiaro saina zany a de hoe aza midy amin'ny saosy koveta re tompoko ny dimy taona manaraka iangaviana mihitsy sika zay reza zay mahazo resaka zay mamieritreritra hoe efa sarotra be mandraisin'ny koveta sy ny so de hoe mba itsika mihitsy a no manao campagne électoral fa izy ity tompoko a misy karazana malagasy anankiroa zany ny anankiray ireo voatery vidiny vidina amongandiny fa misy ihany koa ireo manome vola androany zao zay nahazo 300,000 ariary a androany zay nampindramina olona tômôbily anankiray mandritra ny telo alina sy telo andro a androany zay nampinamen' olona 10,000 ariary a dia zavaroatra n'izany zany tompoko ny tokony ataontsika tsipaipaika mila manavytenytsika maro anisa isika hatramin'izay no tsy nanambarany heviny ka fotoana izao hitsanganana raha ny fanazavana ankoatra izay nanipika ity kandida ity androany amin'ny fihetsiky ny olom-pirenena manoloana ny fividianana mba ho tokony ho olom-pirenena mahay mandanjalanja mahay mifidy fa indrindra anapa-kevitra ny hoaviny ao anatin'ny dimy taona manaraka tsy tokony ho hita amin'izao fotoana izao intsony ny olom-pirenena voavidy ny koveta sy ny maro hafa raha ny fanio-kevitra mahatsiaro saina eo amin'ny 70% eo tsika no mahatsiaro saina hoe tsy mety tsony izy ity ary tsy nifidytsika teo 70% tsika mieritreritra hoe irery 70% tsika mahatsiaro hoe inona ara ny azo atao raha ohatra nefa tsika 70% mivondrona dia mandresitsika mazava be zany a mandresitsika efa nandresitsika atao amin'ny commune urbaine Antananarivo nandritra nefa taona toizantsika zany mandritra ny dimy taona tsy hijaly akorytsika hatramin'ny 5,000 sy 2,000 fidioaran'ny kandida natolotry ny kolektif any malagasy toavina lalambo mahay miaraka amin'ny anjanay vo antsinaina kandida solombavam-bahoaka amin'ny boriboritany voalohany laharana afahenina ao anatin'ny bileta tokana vahoaka marobe no mbola nanam-pirofo androany fa mbola mahatoky tanteraka ny solombavam-bahoaka amperinasa ao amin'ny boriboritany faefatra dia ny depute kolonely Rambosalama Emilien falany mponina ary tena naneho ny heriny tanteraka androany tamin'ny fanohanana azy nandritra ny andro voalohany ny fampielezan-kevitra izy nande otoanantsika omentsika fahatokisana itoranatahinantsika ao amin'ny antenera pirenena otoanasoaaaa na vita be ary mbola vonina noho ny asa mahasolombavam-bahoaka ny kandida laharana fahadimy eo amboriboritany faefatra ity velom-panantenana tanteraka satria ny vahoaka ny nanolotra azy ary kandida maleo tena ho an'ny vahoaka izy manainga antsika vahoaka tyvakovolo ato amin'ny fototandroampitelopolo mba hifidy kolonely Rambosalama Emilien mba hanananareo no avy mamirapiratra ho avy tsaratsara kony izao a zay efa hitantsika fa tena ao anatin'ny fanatrana tanteraka isika tamin'ny faefatra Anarivony ny vahoaka nanao diabe androany noravahany loko sy ny sary samihafa naneho ny fanantenana fanovana eto amin'ny firenena
Tombavaka sy fangatahana tsodrano tamin'ny pastera fety marika no nanomboan'ny kandidat lalana voalohany Nirina Rakotoary Jaona sy Noel Jandriatitoaina ny fampielezan-kevitra tamin'ity andro voalohany ity kandidat izy ireo ao amin'ny boriboritany fahatelo nizotra any an-trano teny amin'ny fokontany Tsaramasay izy ireo anatanteraka ny fampielezan-kevitra miaino ny vahoaka tsapa ny fahadisoam-panantenana tamin'ireo mpanao lalàna mifandimby tao anatin'ny taona maro tsika zany a amin'izao zavatra manjoo fahatrana zao efa tena any amin'ny farany ambany tsy misy ambany noho izao efa anirtsa mihitsy zay mahatonga le vahoaka matsonofoanaoizay mandeha any mandalo aty di tsy maintsy miakatra amin'izay satria efa tena any amin'ny farany ambany tsisy ambany tsony eo raha tsy tiana raiky zay tsy anatona anareo mihitsy rehefa lany somatsara tsika mangataka zay a zay vahoaka mifidy anareo fa rehefa mbalaninareo a dia mbambatsyreo koa zay madiny Rivo Baovao no ilan'ny vahoakan'ny boriboritany fahatelo fihavanana ho an'ny fanovana hoy ny kolektifa ny malagasy izay Nirina Rakotoary Jaona sy Noel Jandriatitoaina no mpisolovava an'ny vahoakan'ity boriboritany ity no azavaina sy naverimberina tamin'ny vahoaka tsara izany asana solombavam-bahoaka tena izy izany manakasina ny safidy ataony ka tsy tokony ho viraviraina natao hoe solombavam-bahoaka isolo antena anareo a hitondra ny etaetanareo a eo anivon'ny anteny miara-pireneny raha misy manana mahaory anareo manahirana anareo dia eto a izahay a solombavam-bahoaka hitondra n'izay teninareo zay fa mba hahafahanay mitondra ny teninareo dia tsy maintsy aloha mifidy isika dia iza ny fidiny manana ny vina alasahirana ny kandida lalana voalohany Nirina Rakotoary Jaona sy Noel Jandriatitoaina ao amin'ny boriboritany fahatelo laharam-pamehana ao anatin'izany ny fampananana azy antony disian'ireo fifahana maro atolotry ny kandida ato amin'ny boriboritany rehefa tsisy ny asa tsisy nanahazotsika atao zay zany ny azaka tsy ataontsika voalohany a mame le fampiofanana maro be reny ahafahanareo a mamorona asa ao numéro firy isika dia manome fampiofanana ohatra zao hoe manamboatra savony io fampiofanana savony io a dia ahafahanareo hoe ianareo mihitsy ny manamboatra ny savony ampiasainareo tsy mila mividy intsony tsy miena kokoa ny vola mivoaka aminareo zany a dia rehefa miena ny vola mivoaka amin'ny savony dia dikan'izay mitombo ny vola hividianana vary azonareo dia arao zay fampiofanana homen'ny kolektifa ny ARV zay a mba hahafahanareo a mivoatra eo amin'ny fiainana mba hahafahana mivoatra raha misy manome zavatra anareo raiso reny ange ampiasaina dia rehefa av eo mianjera dia vaky e fa raha ohatra ianareo ka mahay mianao savony mandito ny arim-piainanareo a afaka manamboatra foana fokontany efatra no tetezina tamin'n'ity andro voalohany ity ny fokontany Tsaramasay ankorondrano andrefany ankorondrano andranomahery ary ankorondrano antsinanana anao ny safidy ny alazibisy ambyroapolone izao mandraisa anjara amin'ny fitondrana fanovana eto amin'ny firenena larana voalohany ao anaty bileta tokany Nirina Rakotoary Jaona sy Noel Jandriatitoaina ao amin'ny boriboritany fahatelo Nirina sy Noel ary no fidiny atea hiala ny fidahiny manana vina amin'ity tantara vonona noratsa ny tantara fampandrosoana marina ny vahoaka malagasy fa indrindra ireo ao amin'ny boriboritany fahenina ady amin'ny fahantrana fanovana amin'ny lafiny rehetra mihitsy fanoizana ny tolona ho an'ny tena laharam-pahamehana ho an'ny fiainam-bahoaka isan'ny foto-kevitra sy tanjona hijoroany kandidany kolektifa ny malagasy laharana fahadimy eo amin'ny boriboritany fahaenina ireo tanora sasy sy vonina ary tia tanindrazana ny kandida taniavana miarantsoa sy Ravalson Tsioro Jessica na Itatijes mahafantatra tsara ny olanany vahoaka ao amin'ny boriboritany fahaenina tamin'ity andro voalohany ifampielezan-kevitra ity ary raikitra ny fizarana rano maimaim-poana ho an'ny vahoaka tamin'ny fokontany samihafa fanoizana nefa natao an-trany izany natsaka rano tsy nandovola ny mponina maro teny amin'ny boriboritany fahaenina teny androany vonony izay ny fidy azy satria mampiovana y tena teo savony kely ity zao no vidinao saiky mily nefa lamba hosasanao be diabe de voatery ianao tsy maintsy manampy savony karamanao ary azato isaky ny lamba santatry ny ady tsy maintsy atao ho tombontsoan'ny vahoaka izany satria aina ny rano tsy latsa-danja tamin'izany ihany koa ny fanalana nify maimaim-poana tamin'ny fokontany maro samihafa
nanka sitraka ny vahoaka. Sitraka ny madamo tany ihany izany fa tena mety. Mety zao sady efa mety ny ataony. Mila manova miaraka amin'ny tany antsika amin'izao fahoriana sy fahasairanana eto amin'ny firenentsika izao. Dia mba mahaiza mifidy mba ahafantarana an'izay olona vita. Fa nenay aloha ny kolektif amin'ny malagasy ihany no fidinay. Manoana ny tany asay hatramin'ny farany. Tehaka sy fifaliana trany no hita teny amin'ny vahoaka niona tamin'ireo kandidany kolektif an'ny malagasy teny amin'ny boriboritany fahenina teny. Anisan'ny efa nahafantarany ireto kandida ireto ihany koa ny fampiofanana maimaimpoana anampiana ny mponina hiala amin'ny fahasairanana. Maro ny natao androany, fampiofanana momba ny fiompiana, teo ihany koa ny fampiofanana manamboatra savony ary ny mahakasika ny call center. Faly ihany koa ireo ny sitraka rehetra. Izay mantsy ny tantsaha be dia mora mahay raha fa ohatra ka hoe zavatra ny tantsana sianareo ataonay. Tibe anazy mihitsiny a. Tena tiako foko mahatolo mihitsiny izy. Misaotra betsaka ny madamo tany ahy izany a tamin'ny fanomezana fampiofanana ho anay satria tena ilain'ny olona rehetra mihitsy ny fananana azy dia misaotra be da be. Izay. Jery ny laharam-pahamehana ety mihitsy ny kandida tany ahy. Izay aloha izany dia tena miandrandra ilay fanovana satria izay efa alefa mpanantenana pôkaty amin'ilay fitondrana misy amin'izao dia tena miandrandra an'izany izay dia miandrandra hoe tsy mba ho fampanantenana fotsiny ilay izy a fa fanatanterana. Nefa be aloha vita dia mba vonona izany aloha hiatrika ny fanovana amin'izao. Anoana ka mety anoana izay le tanora anoana ny tany ahy. Amin'ny izay mila fiovanako. Izay mila fiovanana izao mila miasa mila fiainana rehetrarehetra. Asa no ilaina fa tsy parady politika na fampisehoana. Ekina ny fiainam-bahoaka io fifidianana amin'ny 25 Mei ho avy izao io. Ny vahoaka ihany ny tsy maintsy tompoina izao. Hoy ny kandida laharana fahadimy ao amin'ny boriboritany fahaenina. Tsy mila parady politika toy ny karnavala sy ny tsinjaka. Miaraka amin'ny artista isika fa misafidy izay tena ho tombontsoan'ny vahoaka eto amin'ny boriboritany fahaenina. Misy afidy ny hanome fitsaboana, fampiofanana ary fizarana maro isan-karazany izay mahasoa isam-pokontany ny tenako androany satria maro isika no efa ao anaty fahantrana lalina. Ny anton'ny safidiako hilatsaka ho fidiana dia fitiavana sy fanampiana ho an'ny vahoaka malagasy. Mila vaholana maharitra ny vahoaka ary tena matoky ny kandida ny kolektif an'ny malagasy. Mbola hitondra ny fampielezan-kevitra iarahana amin'ireo kandida ny kolektifa ny malagasy avy amin'ny boriboritany samihafa ireo hatrany isika ato anatin'ny fampalam-baovao isan'andro fa izao aloha isika dia anohy ny fampalam-baovao rehefa vita ity dokam-barotra vitsivitsy ity mialohan'ny anarahana ny fandarana mivantana aoriany fampalam-baovao ihany koa tary. Tavena soma tsara ato anatin'ny fampalam-baovao indray isika ho tohizantsika amin'ity fanadidiana dokam-barotra ity ihany aloha ny fampalam-baovao manana tolotra miavaka ny bicoquette etsy amin'ny shopping center Behoririka manomboka rampitso. Azo jifaina mivantana eny amin'ny tranombarotra avy hatrany ireo kiraro roa samihafa izay samy manao samy anaovana fiainam-bidy ireo amin'ny mandra-pahalan'ny stock izay tolotra izay ho arahantsika anatin'ity fanadidiana dokam-barotra ity ary ny tsara ho fantatra mahakasika izany. Mivarotra kiraro amin'ny kalitao tena raitra kanefa mora ny bicoquette etsy amin'ny shopping center Behoririka ao amin'ny box 9 rihana voalohany no ahitana azy ireo. Manana tolotra miavaka amin'ny karazana kiraro samihafa izy ireo. Atolotra anareo androany a ny fila sy ny Timberland izay fantatritsika ny lazany a fa tsara dia tsara tokoa nefa ny atao amin'ny bicoquette en promotion izao. Ny Timberland izao dia 210,000 ariary au lieu de 230,000 ariary fotsiny. Dia ny filaketra indray a 230,000 ariary a raha toa ka 260,000 ariary ny tena prix tokony ho izy. Tena tsara a jerenareo nge ny atsara tarehany e. Azadino ho antsika rehetra izay tsy afaka manatrika ny botika bicoquette ety Behoririka dia afaka manao livraison izahay. Atsoy avy hatrany laharana 03407-698-27 na afaka manoratra message ao amin'ny page bicoquette ianareo. Anomboka rampitso io tolotra miavaka io mandra-pahalan'ny stock anentanana ny rehetra anjify izany etsy amin'ny tranombarotra na ao amin'ny page Facebook ny bicoquette ihany koa.
Araka ny efa natsitika tamintsika teo moa dia hifarana aloha ny fampalam-baovao amin'ny ity androany ity ka izay no namarana tanteraka ny fampalam-baovao ho an'ny androany ankasitrahana feno ianao nanaraka izany hatramin'ny farany ny teraka kosa mametraka ny mandrapitafa ao amin'ny manaraka indray veloma tompoka. Dans le JT. Plongez dans le luxe avec nos canapés de modèle 3-2-1 de matière en cuir et en tissu d'ameublement. Commandez dès maintenant et transformez votre salon en un espace de confort absolu. Sinda, un rêve qui se réalise. Hey, tout le monde en a voulu faire monter sa table. Je t'avais la fatia samouba, jamu tonga awa. Tony, rideau métallique sur mesure. Harry, alcool aïtanan, les groupes électrogènes, manatan zakatsara, 650 watts, kachani 10. Quoi, manasamouzaï, itikami, doandouandi, ami, matézatol. Dila! Karek? Matsi, potata? Dila! Fer 5. Lavage qui rime à nul chawanau ni le JT.